Katroka tsara amin'ny valora alina eto amintsika andeha araka avy hatrany ao anatiny izany mpandarana ako. Samba neto Madagasikara no misy hetsika hanomezana lanja manokana ny sarimena mampalaza ny Japon na ny manga izany. Toro kolotsaina izay tika sasantsasany izay efa mahazo toerana eto amintsika dia efa ela nisindreo mpakafy manga ny fanome fotoana izy ireo nandriny manga tao amin'ny plaza Ampeflo nanomboka androany torampitso samy efapo nareo mpikarakara nareo tonga natrika izany. Tena ny toerana koa feno aja Arianna sy Aina Andrianirina. Ora vitsy talohan'ny fisokafan'ny vavahady teto amin'ny plaza Ampeflo toerana mandray manga dia efa maro ireo tanora sy ankizy milahatra eo ampidirana. Andiam voalohany manga araka izay anaran'izay dia ny sary miana manga no mibantoerana amin'izany ankoatran'ny kolotsaina japonais. Le plus ancien manga date tamin'ny taona 1920 izany hoe 700 taona lasa izao ny manga antitra indrindra mbola voatahiry ankehitriny. Ilay atao hoe caricature des oiseaux et des animaux, ireo sary hitatra maneho vorona sy biby. Chojugiga no antsoina izany. Any an-trambako pirenena any Kyoto sy Tokyo no ahitana azy ireo. Tonga nanokatra ny manga tamin'ny fomba ofisialy ny masivon'ny Japana monina sy miasa eto Madagasikara Ishiro Ogasawara. Nandritra ny lahateny mpanokafany dia notsindriny ny lanjan'ny kolotsaina japonais izay miparitaka eran'izao tontolo izao fa indrindra ny manga. Encourageant de la part de la jeune génération de prendre mahavelom-bolo mahita hoe tian'ireo tanora malagasy ny manga ary mahafaly ihany ny herim-pon'ireo mpikarakara an'izao hetsika goaviny izao. Liana amin'ny kolotsaina japonais Madagasikara manamafy izany ny fisiany manga eto an-toerana. tout en étant stimulé par la manga. Fantatra fa ny teny japonais no fiteny faharoa be mpianatra indrindra ty Afrika. Maro anisy ireo hetsika hita ato amin'ny manga. Ankoatra ireo trano eva mampiseho sy mivarotra fitaovana na kojakoja maneho izay manga izay dia misy ihany koa ny toerana manokana ahafahana manao sary, milalao jeux vidéo, eo ihany koa ohatra ny lalao Yu-Gi-Oh. Les jeux Yu-Gi-Oh zany de jeu avany jeu niskirina tamina animé izy ty. Yu-Gi-Oh ny anaran'le animé de nitondra ny anaran'izay ihany le izy Yu-Gi-Oh trading card game de izy io zany avany Japon ny etombohany. Misy koa ny quiz teto ny fananandreo izay nisoratra anarana. Manamarika ny manga ihany koa ny fifanahana cosplay. Eo ihany koa ny fandefasana oronan-tsary fanadihadina Never Ending Men. Tantaran'ilay mpanantontosa oronan-tsary malaza Hayao Miyazaki. Afa-po ary ny mpikarakara tamin'ity andro voalohany nanantontosana ny manga ity. Izay fiaraha-miasa nisy teo amin'ny fandarana Mangagawa ao amin'ny fahitalavitra IBC sy ny manga Nosato eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Dia tena mankasitraka be dia be ho an'ireo izay namaly anto satria tena izay mpikarakara tena afa-po tanteraka satria dia tonga maro be nareo tonga fo maraina be dia isorana sahady ary ireo izay mbolo avy rapito sabotsy dia efa entana tongava maraina satria tena efa be dia be ny tonga androany nahazo ny fanomezana izay fanapana tena ny Yu-Gi-Oh shop. Mbola maro hoy Saint Narson ny hetsika madinidinika mifandraika amin'izay tontolo ny manga izay mandritra ny taona. Itsy ankilany afa-po ihany koa ireo tanora tonga nanatrika izany. Porofo ny fahamaroan'izy ireo hita tetỳ an-toerana. C'est bien, amusant be ilay izy dia be zavatra atao be dia be, feno stand be dia be, intéressant be dia be. Dia misy le film biopic eto koa nafinaritra be dia c'était bien. Fahitaka an'izy zany zany izany tsara zany ankabehany tsy maky ny mba misy événement afaky miaraka zany izay mpakafy an'ilay izy zany dia miaramiaraka mba mifankafantatra miaraka mime mirodana. Tena tiako zao dia mobile suit Gundam, Fairy Tail. Mahafinaritra aloha ilay événement fa za efa manatrika événement ohatr'izao foana matetika. Tiako ilay izy dia tisy foana fa mahafinaritra. Ny zavatra nasarika anahy dia ny raha japonais, ny stand d'ambassade Japon, ny cinéma dia ny quiz. Mbola mitora ampitso ny manga ety amin'ny plaza Ampeflo. Tanjona ny ampivondronana ireo mpankafy manga, fantatry ny be sy ny maro amin'ny hoe otaku. Eto amintsika, 3,000 hatrany ny vindim-pidirana amin'izany. Itoram-pitso moa ty hetsika manga eny amin'ny plaza Ampeflo ity koa nainao efa tany androany te hiverina nainao zay mbola maniry no any dia malalaka ny tokotany sy fandraisanao. Ihany koa anatin'ny kolotsaina aziatika itsika.
ijery ianao raintsika izao. Mbola ao anatin'izay tontolo ny sary miaina japonais izay hatrany ny ho ianao ho any androany. Sary miaina iray japonais mazava ho azy nanontaniana ireo olona sendra ny mpanao gazety ny Logité. Trova hoe izy io sary manao akanjo orange io. Naruto. Ino zany Naruto? Personnage manga. Efa nijery Naruto? Ya, fatao mbola kely. Mahafantatra olona hafa ankoatran'ny Naruto avy anatin'ilay manga? Ye. Shikamaru, Sasuke, Sakura. Ina zany tena mampalaza an'izany Naruto zany le olona io mihitsy Naruto. Tena zay ndray ngamba tsy haiko. Oui, Naruto. Personnage amin'ny dessin animé, manga, Kakashi, Sasuke, Tsunade, betsabetsaka Hinata. Zay. Resaka hoe pouvoir ve multiclonage ngamba. Multiclonage. Zay. Naruto, resaka manga dessin animé fijerena eky izy. Sasuke, oui manana pouvoir. Ohatrany démon renard zay ny anarany angamba raha tsy diso. Ohatrany alika mavomavo be zay izy. Ny fahalalako anazy ve tena sanganiana amin'ny amaliana ny anarany sy ny tarihany io tompo. Naruto Uzumaki, amin'ny Naruto dia mampalaza azy manana ny démon renard 9 queue izy. Zay fatako. Orange dia renard 9 queue, Kuramany anarany. Mahafantatra anarana olona hafa ankoatrana azy ao anatin'ilay manga Naruto? Kakashi, Gaara, Sakura, Sasuke, misy membre ny Akatsuki, efa hatrizay hatramin'izao. Ohatrany tsy fantatro tsy fantatro io mpilalao dessin animé izy dia mety fantatra an'izay hoe izy? Ohatrany tsy fantatro mihitsy ny anarany. Naruto tsy haiko amin'ny dessin animé fotsiny fa tsy tamin'ny mbola kely. Dia mahatadidy anaran'olona ankoatranazy ve tao anatin'ilay dessin animé? Son Goku, izay ihany tadidiko. Tena tsy azo tantoko tompoko. Naruto, dessin animé. Efa nijery foana nandritra ny fahakeloko. Iny tompo. Dia mbola mahatadidy anarana mpiara-milalao aminazy ve? Ianona ina moa izy teo. Le pire indray no androatra hoe Black Nadia. Manana pouvoir ve i Naruto io? Manana izy. Ny pouvoir ve manao dessin animé. Naruto sy anao fa dessin animé fotsiny. Zay ny fahafantarako azy fa zay ihany. Fahitako azy manana. Misy zavatra atao zany ohatrany metimety daholo. Naruto, dessin animé. Dia manana pouvoir ve izy io? Manana. Tsy tia mijery dessin animé. Hirahira ihany dia vaovao. Ie, fantako. Naruto, mpanao dessin animé. Tsy tia mijery an'iny koa iaho le izy ihany zao no fantako satria izy no malaza amin'ilay dessin animé. Manana pouvoir ve izy io? Ie, ohatrany manana. Tsy haiko le miteny anazy ohatrany misy mouvement ataony zay le manao le efa nijerijery ihany fa tsy dia intéressé firy fa le ankizy ohatrany no tena tia be an'ireto. Dessin animé io. Tsay ihany anarany io. Saika nalala avokoa moa ny ankabetsahan'ireo olona nanontania satria efa malaza sy fantatry ny ankabetsahan'ny olona ny sary miaina japonais mazava azy moa fa i Naruto iny hitantsika amin'ny sary iny. Tsy sary miaina akory ny andohany fa tantarany tsara tanaty boky ny tantarany Naruto ary misy andihany 270 izany. Nivoaka teo anelanelany oktobra 2017 ka hatramin'ny novambra 4 izy ireo. Nivoaka sary miaina kosa zany nomboka ny 3 oktobra 2020. Ankoatran'ny Naruto, mbola fototra fantadaza ihany kory Sasuke, Sakura ary Kakashi. Desiko tsika anaraka indray ny insolita. Entina ny Congo ianao ato anatin'ity insolita ity, Congolais iray no naka sary
tao amina parka na valan-javaboary ray tany an-toerana narandro bakotovavy ny fietsiny ny paritaka avy hatrany tao anatin'ny tambadrosa tserasera izany ka nalaza ndao rahantsika an'zary niparitaka tamin'ny tambazotra tserasera ny sarin'ity kongole tao amin'ny parka iray antsoina hoe Virunga ao Kongo ity. Iny izy naka selfie mantsy dia nijoro tao aorinany ary naka tahaka ny fietsiny ireo babakotovavy lehibe roa. Mbola kely izy ireo no efa noraisina tato amin'ity parka ity raha araka ny fanazavana. Efa fomba fanaon'ireo babakoto ireo ny mijoro tahaka izao sy mandehandeha mijery ny ataony mpitsidika. Samy tamin'ity indray mitoraka ity no tafiditra tanaty sary izy roa ireo. Efa mifankazatra amin'ireo mpiambina kosa ireo babakoto ireo ka tsy sarotra ho azy ireo ny makatahaka ny ataon'ny olona. Tena tian'izy ireo mihitsy ny makatahaka fihetsika, ny ataonay aza arahany foana. Tena ohatran'ireny olona ireny mihitsy izy ireo. Manintona mpizahantany maro ny fisian'ireo babakoto ao Kongo ireo taorian'ity sary nivoaka ity. Tena mahakasika an'iny ary fa meloany sarantsika dia nitoetry ny andro rampitso no amarana ny fiarana. Tsy mpanareo hely izay fandoantsika anaraka avetrany ny vinavinany toetry ny andro navoaka ny mpaminavinany toetry ny andro ena mety ho malagasy mazava ho azy hitantsika antsara izao fa mafana ny andiana sy sava satria eo ny hafanana na izany na misy aza ny fanakonandraona tsy indraindray ny masoandro faritany mahajanga dia toy izany ihany koa ifandimyndraona sy masoandro na dia nerika manify aza ny any amin'ny faritry melaky. Ao amin'ny faritany Tomasina moa tony mahazatra dia misy orana hatrany ny amin'ny sisiny Atsinanana sy analanjorofo iny dia faritra loatra mangory kosa dia na ambany ary ny hafanana 18 sy 20 sy 20 degré Celsius zany dia hafana ihany. Eto Analamanga dia ifandimyrano sy masoandro ny ankoatra Bongolava Itasy Vakinankaratra dia anorana takariva. Faritany ny Fianaratsoa dia anorana ny any amin'ny faritra atsimo Atsinanana fa ifandimy kosa ny erika sy masoandro amin'ny faritra sisa hafa ary ny faritany Toliary dia anorana malefaka ny Androy Menabe sy atsimo Andrefana ary Anosy. Tapitra ny fiarahantsika ho any androany rampitso sabotsy 17 aprily fotoanantsika manaraka eto amin'ny Le JT any Jumina. Veloma tompoko lasy tompoko vavy. Safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Le JT. Charbon manolotra ho anao ny Le JT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Tonifiante. 1, 2, 3, Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 ariary. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits.